Aiza nefa mahatonga l'instabilité rehefa tsy mifanaraka dia mifanonganonga anao izy mianakavy avy ao anatiny. Izay no mahatonga antsika amin'ny teny hoe c'est une implosion. Avy ao anatiny ao ilay fipoahana. Izany hoe isika retretra ty ivelana izany dia mitazana fotsiny izay ataony ao anatiny ao, na dia efa mandeha any amin'ny tsifaleny ary ilay raharaha. Izay no nahatonga antsika amin'ny teny. Instabilité zany a rehefa rahanao tsara lalàm-panorenana, manaraka lalàna tsara ianao. Rehefa manendry olona ianao, ny olona tendrenao, mba olona mba mampientanentana, mba manainga ny risipon'ny firenena, mahainga an'izay risipom-pirenena zay ve mahafaly Olivier? Sarotra inona ka azagaga sika raha mitsitaitaiky vola fanampiana avy any velany, nefa ty fitondrany ity exclusivement de mendrandra fa hotohanany ny FMI, hotohanany banky iraisam-pirenena. Jereo ny déclaration amin'ny banky iraisam-pirenena farany teo, fa enjana zao ny anaovana an'le rarako. Ny dikan'izany zany de tsotra, ny filoham-pirenena ny rajonary mampianina sy ny mpiaradia aminy de tsotra ny azy ny tanjony e. Atsika aloha zao ny eto amin'ny fahefana, ahoana no hijanonantsika eto hatrany amin'ny 2018 ary raha mbola lanitsika amin'ny 2018 mbola hijanona eto? Ny tena asa ataon'ny rajonary mampianina sy ny mpiaradia aminy de ny hoe ahoana ny tsy ahavoahongana antsika? Zany hoe manao gestion, manao fitantanana ny toerana tsy enjera. Zay le mitondra firenena. Tady atahorany ty prime ministra ty, dao tadiavina ny fomba nesorana azy. Sao de mikitikitika ny toerantsika eto ka le politika zany de zay. Ahoana ny azahoana be ny tanàna be dia be? Ahoana ny azahoana senatera zato isanjato? Indrindrindrindra ohatra la efa natao le ao amin'ny sena zay olona no mety ao amin'le 21 daholo ny mitanany lakile an'le anteny mirando olona e. Mbola horesantsika zany amin'ny manaraka. Ary indraindray ary reo olona nome reo no mamelesona ny senatera elu. Tsy normal ka zay le zavatra atao, manao gestion le toerana. Zay le mitondra firenena ka nanome mahatra ny olona na zavotany ny insécurité na vaky balina ny arem-pirenena rehefa tsy miozongozona eo amin'ny toerana. De zay loha ny zava-dehibe hanika mamony tena mivarotra eritreritra sy fanahy. Le olona manao avocat du diable miaro n'ity fitondrana ty, za tena midera ny courage ny andrenjato sy ny vorati arsona manosomenaka tsy akijanona. Ny any tena mahavariana aho a rehefa misy regime de mitovy foana le sary. Tadidio fa rehefa tamin'ny fotoana efa namay be nge tamin'ny androny dideratsiraka fa mbola sa tamin'izany fotoana zany tahitsy Gilbert, izy rery no miteny ao amin'ny televiziona tamin'izany ka izy ny sa nanosonosomenaka. De saika nisinisy tamin'ny maro karavano manana rifarakoto maro rery ny sa manosonoso menaka. Zany hoe tena mamony tena mihitsy ianao hiaro an'le olona e. Aiza ko misy an'izany tonga de émission spéciale zany amin'izao fotoana zao ao amin'ny RNM rehefa te hiteny ministra sy le namany de sokafana ny antena ohatrany hoe anazy le radio ambahoaka io anavahoaka io. De saika misy ohatr'izany foana le schéma mitranga. Io misy regime fananan'le regime le radiom-pirenena sy fahitalavi-pirenena de mbola tsy ampy an'le regime io fa mbola manangana radio privé izy na télé privé miaraka amin'ny gazety an-tsoratra privé an'le publik anazy. Efa nitenentsika zany tamin'ny didiratsiraka ny nisy an'ity hoe canal plus nanatevina ny tsioka voatari anana tari tamin'ny maro karavano manana ny MBS. Zao tsika
misy ny ABC dia izy an'ny malalo ihany fanjakany io fa mody privé izany zao mbola tatara volan'izany nananganana an'izany avy aiza ny resource tamin'izany rehefa presidenta rehefa manana pouvoir dia lasa matetre dia lasa manana an'izao rehetra rehetra izao hanika lasa ohatra ny hoe toy vakana izany rehefa tobaka amin'izay ny kapoakan'ny olona dia ireny fitaovatserasera nanodikodinana ny lohan'ny olona ireny no analanin'ny fony efa miteny sika mahaiza makalesony eo amin'ny tantara manomboka any amin'ny vahoaka malagasy izay mitrotra ninninona fitroarana ahoana ny tazomana an'izay hoe filaminana tsy fanombanjavatra le revendication no atao dia ny revendication no atao dia ny mpitondra koa ahoana no mba hanaovana zavatra tsy hiverena le fifandrangindrangitana tamin'izany fotoana nataony ny tany aloha tany zany rehetrehetra izany a finosiny izao toedrara zao avokoa ka tokony hiteny ve ao anatin'izany sa tsy tokony hiteny sika mahita fa alana ny adidy alana ny adidy alana ny adidy eo anatrehany izany raharaha ny olikoliky eto amin'ny firenena izany alana ny adidy ohatray makaiza izandry noely anisan'ny toantsika hoe tafiditra ao anatin'izay hoe anjarantsika retretra no mieritreritra amin'ny saintsaina zao zany teny efa any amin'ny hoe ors la loi daholo ny tsy hita hoe cadre inona rafitra inona lalàna inona ny tena mifesy ny baiko a ao anatiny zao zavatra rehetrarehetra zao fa ty zany zao nahoana nahoana aloha de c'est la fin justifie les moyens ny fitondrana foana irajonary mampiana aloha migainina zao satria ninoninona mety ho eritreritra zao ravelona arivo tao dia io izy io miala ihany ny farany dia io napetrany io prime ministre tsy raharaha tsika io na compétent io na inona casserole ao arinana io na iny fa io nono izy satria io no dika an'izay zany zao zay schéma zay dia hoe reto amin'izay tsika menakavy tsika no fakahitany dosie tsika ato fipetraka ny fanontaniana sa ikitika ny raharaha singapour ve mahafaly hotohizany ve ifanenjehana ny klodina raha zay mamonjy io mety tsy avy an-tranoko ty ramatoty mihitso no a no tena niketrika be no hoe mahafaly no izy sy le ramatoa ahin de zany ny piray donakafo zany zao no ao manomboko zao tsika mety tsy aheno skandala dosie mipitipitika mihitsy aty ivelany fa mety mitoy ihany nefa le pratiky matsiravina ao anatin'izany fitantanandraharaha mpanjakana zany zany ny anisan'ny mahatonga atsika milaza hoe avela am'izao ve avela am'izao ve le raharaha-pirenena le fitantanana n'le madagasikara le jeneraly iny nisy ny eritreritra n'ity jeneraly ity anao zavatra mihitsy a jean ravelonarivo de atao ahoany e tratrana pression pression inona magagazany jeneraly andairana pression zany a ary matomby cd amina pression de misy zavatra atratrarany olona anao ianao manovanova any io fa avoakanay koa no ohatra tsy fantatro a de mipiriny ianao farany ary porokoa nanaiky nefa hoe tsy anao tsy ala le anina mbola tsy anao a amin'ny manaraka ary tadidio fefa nteny anao sinia fa hitory aiza anao passation rapitso za de mahita fa namidiny soan ravelonarivo koa ny besy maro tamin'le fihetsiketsehana nataony
zay no mahavoan le hoe tsika no tsony zany hoe inona ny tena de io de falina hiaraka amin'ny tira vilina rivotra io zany ro dosie retretra hafahafa satria dia ny ametrahana ny mafaly olivior amin'ny raha ny lojika dia ampanginginina andreo zavatra retretra ireo ary vitandrangaty tsara zany vitandrangaty tsara zany ka zany veo ilay fomba fitondrana andao ametraka olona anamboamboatra ny interia antsika menaka avy aloha fa raha raty dia aiza ilay fampandrosom-pirenena ao anatiny izany e dia tsy problema na manao osika ianao na mandika lalam-pandrenana ianao na maninona ary ty mba misy zavatra tsara solevena ihany ny ady hevitra manko dia lasa tany amin'ilay hoe niala ve ny prime ministra sa tsy niala mandrakitsika amin'ny teny mbola be dia be ny ady hevitra teraka io fa mba misy mametra-panontaniana moana hoe fa naninona ary raha tena tamina ampony ilay prime ministra ny niala pourquoi il a démissionné inona motif de démissionne marina fa tsy takiny lalàny zany a fa mampieritreritra satria nomalinomaliny io anao amin'ny teny hoe za tsy nametra-pelany zany ary tsy mieritreritry ny ala ka raha niala tampoka ianao inona natonga anao niala matoa zany ny olona anankiray manao démission dia ohatran'la culture de démission tenentsika hoe mifahira amin'ny missionny izy zany hoe tsy misy zavatra tsy tanteraka ao amin'ny asa manandraikitra nataony dia mamatsapa tena izy zany dia miala isy ny gouvernement ka raha izay ny motif an'la démission an'la generaly hoe mieritreritra fa tsy nahombona mieritreritra fa tsy navita ka matsapa tena ka miala isy ny gouvernement dikan'izany nge zany dikan'izany a dia ohatran'izay daholo koa le mpikambana tao amin'ny gouvernementa satria ny prime ministra miala dia isy ny gouvernementany ka raha ny motifa de démission an'la prime ministra zany dia hoe tsy navity zay ka alohanay miala dia mahagaga ny hoe lasa mahavita tampoka indray mahafaly olivier ela ny ela hoa ka misy prime ministra mbola tsy nitaingitseza mbola tsy vita passation dia efa feno fanakianana zavotany zay no magaga amin'le hoe fa inona ary ty soahany rajonary mampianiny ity ary zay no mahatonga antsika amin'ny teny hoe tsy resaka prime ministra tsony ilay problema fa le filoham-pirenena mihitsy a no hafahafa sarotra moa miteny amin'ny tenjatovy hoe tsy norma mbola tsy mitaingitseza le prime ministra dia efa polemika zavotany kefa hitan'ny olona ianao teo ro taonako tsy de hoe ministra namiratra be na amiratra tamin'ny zavatra hafafa de efa mitanisanisan'ny olona nitsaiky zarazarana tananarivo hoe nanao sonia ny fananganana 2000 moske za zao manana article ao a zay tena manakorontana mihitsy ny aty amin'ny fiangonana katôlika le izy satria misy eglizy katôlika amin'ny forona hony a dia ireo eglizy katôlika ireo zany mopera amin'ireo dia afaka manambady nefa zany zavatra zany a raha ny lamin'ny eglizy katôlika dia miainga avy any vatikan foana ny fandaminana dia voatery manazava ny sain'ny olona ny tompona andraikitra eto amin'ny fiangonana hoe tsy voatsodranon'ny fiangonana zany fa iza nanome alalana ny zandra noely ministry ny ato tany mahafaly olivier tamin'izy mbola ministra dia be de be le zavatra efa mahavoatonotonona sahady a anty prime ministra ty santionany zany fa isika de miteny raha vantany vao manomboka manao verouillage aveugle ohatran'io ny fitondrana ehe tadidio fa rehefa manomboka manidy trano ohatran'io efa tsy anahaka ny raharaha